Ny ambassadeur Soa Asia dia miarahaba antsika rehetra tokantrano. Raha atao tokantranontsika anie amin'izao fotoana izao, laharana fa 18 ny fampianarantsika manonona ny hatsaran'i Yahoshuah amintsika tsy avy an-tokantrano, ary mirary soa antsika rehetra ho tahian'i Yahoshuah hatrany hatrany. Ny lohateny fampianarana moa izy dia hoe inona moa izany ny antony hivavahana raha ohatra ka mbola ho mpanota ihany ny faran'izay. Izay tokoa izany ilay fanontaniana hoe inona ny antony hivavahana? Raha toa ka mbola mpanota ihany ny fiafaranao, inona moa izany ny antony andehanana mivavaka tokoa izany? Ny antony dia tsotra kely ny antony, dia hoe vakintsika kely ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ICA toko faha-59 no vakintsika. Esaia toko faha-59 andininy voalohany sy ny faharoa hoe, Raha izao ary ny zavatra notenenin'io Andriamanitra io, dia inona tokoa moa izany ny antony hivavahanao rehefa mbola mpanota ihany ianao? Vakio tsara ange ny teny e! Dia afaka mijery tsika ho amin'ny teny frantsay moa dia amin'ny teny frantsay izy ao, any teny inglisy dia amin'ny teny inglisy izy ao, amin'ny teny sinoa dia any amin'ny teny sinoa koa izy eo. Dia izao ny voalaza, Indro ny tanan'i Yavah tsy fohy fa mahavonjy, ary ny sofiny tsy lalodalovana fa mahare. Fa ny helokareo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitrareo, ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo, ka dia tsy mihaino Izy. Eto izany ilay Andriamanitra marina dia mametraka mihitsy ny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota izany. Ary vao maire Izy misaraka aminao mihitsy ny araka io voalazan'ny tenin'Andriamanitra io, aminao mpanota izany. Ka ho an'ny olona rehetra izay mino an'izany Andriamanitra izany izay ao anatin'io soratra masina io, ianao izany nge izany rehefa mpanota dia tsy mino anao nge io Andriamanitra io fa lany andro fotsiny hoe hivavaka e. Ary izay no mahatonga ny ambassadeur ny Yehosua misintona anao hanatona an'i Yehosua foana. Satria ao irery ihany no fanafahana ny fahotana. Ary izany no mahatonga ny ambassadeur ny Yehosua mitsangana manaporofo hoe hitan'izao tontolo izao ny hatsaran'izao Andriamanitra toriana izao. Fa raha mpanota ianao dia tsy hisy mihaino anao izany io Andriamanitra io, mazava be io teny io e. Za tsy mihaino ny mpanota hozy ny teniny. Ary izany ny tenin'ny mpaminany izany an. Ary ny tenin'i Mosè dia hoe mpaminany israeliana no henoinareo. Fa izany ny tenin'ilay mpaminany izany. Deoteronomia 18:15. Donc avaintsika ny tenin'Andriamanitra e. Hoe mpaminany avy eo aminao dia mpaminany israeliana izany. Deoteronomia 18 dia ny andininy faha-15 dia ny 19 henoy tsy enga. Deoteronomia 18:15. Mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny rahalahinao tahaka ahy no hatsangany avy Andriamanitra ho anao, Izy no henoinao. Henoy izany ilay tenin'ny mpaminany fa io Andriamanitra io izany dia miteny araka ny tenin'ny mpaminany ny dikan'izay. Mazava be mihitsy ilay teniny izany eto. Ka ao amin'ny andininy faha-18 moa dia mametraka amin'izay izy hoe, Mpaminany no hatsangako azy avy amin'ny rahalahiny tahaka anao, ka hataoko eo am-bavany ny teniko, ary ho lazainy aminy izay rehetra andidiako azy. Ka izay rehetra tsy mihaino amin'izany mpaminany izany izany, izay tsy mihaino ny teniko, izay ho lazainy amin'ny anarako, dia izaho no hitsara azy. Izany hoe ilay tenin'ilay mpaminany izany dia miteny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Dia inona moa izany ny antony hivavahana rehefa tsy hihaino izy? Dia atao anatin'ny hoe lany andro ange ianao andeha hivavaka any, izany tena marina. Lany andro ianao mivavaka, lany andro ianao manao an'izao rehetra izao fa tsisy mihaino anao izany eo. Izany hoe mandanindany ny andro fahatany amin'ny tsy amin'antony. Raha ho vakintsika indray ny tenin'Andriamanitra eny Ohabolana toko faha Ohabolana toko faha-15 ao an. Ohabolana toko faha-15 andininy fahavalo, andininy fahavalo. Ny fanatitry ny ratsy fanahy dia fahavetavetana eo imason'Andriamanitra, Yayavah. Izany hoe ilay fanatitra ataonao izany lasa fahavetavetana eo imasonao. Ka n'inona moa rehefa mivavaka dia manao fanatitra ny tenany izy izany ohatra ny araka ny mba fiheveran'ny olona anazy. Fa rehefa mpanota moa ianao dia ratsy fanahy dia lasa fahavetavetana eo imasony ary io fivavaka ataonao io. Fa ny fivavaky ny marina no sitrany. Mazava be izany hoe rehefa tsy marina izany dia tsy mety mihitsy e. Ary ao amin'ny andininy faha-28 izy dia mamaky an'ity tenin'Andriamanitra indray tsika angambany e, jerevantsika kely e. Andininy faha-29, Ohabolana 15 29, Yavah dia lavitra ny ratsy fanahy, fa ny fivavaky ny marina no henoiny. Henoy amin'izay ange hoe tsy mety mihaino an'io ratsy fanahy mihitsy ange izany io Andriamanitra io. Tsy mety mihaino ny mpanota. Asakasaka anao izany raha mbola hipetraka anatin'izany sary izany. Za zao tsy miresaka mihitsy ny momba ny teny filazantsara mihitsy fa aleo tsika hiresaka ny rehetra amin'ny tenin'ny mpaminany sy ny salamo ary ny tenin'ireo olon'Andriamanitra tany amin'ny andron'ny testamenta taloha dia efa hatrany mihitsy ny ny fitenena fe tsy mihaino mpanota zany io Andriamanitra io fa lany andro eo ianao hivavaka. Itenenako aminareo ry olombelona rehetra milaza fa mpanota io tsy maintsy manota io zany an, dia tsisy Andriamanitra mihaino zany anie. Ka rehefa tsy mihaino zany Andriamanitra dia inona zany ny antony ivavahana? Tena mba aza mivavaka intsony rehefa fantatrao fa mpanota, aza mivavaka intsony, petraho ao an-trano ao, tsisy dikany mihitsy ny ivavahanao. Fa izay no mahatonga anay miteny hoe manatona ny Yehosua fa tena ao amin'ny Yehosua irery ny vahaolana. Tafaraka amin'ny Yehosua anao vao tena tsy manota intsony. Hoy izy hoe impossible izany fa tena possible satria efa torian'ny ambassadeur ny Swaziady azy izay no nahatongavako ety. Ary efa miaina ao anatin'izany ny olona efa aman'arivony maro eto amin'ity planeta Terre ity. Anjaranao sisa ny miditra fa ny tena apetrako aminao, hiditra ve ianao sa tsy hiditra dia valio any amin'ny torimasonao any fa zay ny amaranako ny teniko a, hiditra ve ianao sa tsy hiditra fa ze ady ahy manoro hevitra hoe midira. Mifarana amin'izay ny teniko amin'ity fampianarana ity a, dia mirary soa antsika samy ho tonga saina ho amin'ny fitohizan'ny fampianarana manaraka ndry a, hivavaka tsika ary. Voninahitra anao Dada Malaiava a. Misaotra betsaka ny amin'izay teny manome saina fa tena tsy mihaino ny mpanota sy ny mpanao ratsy izany mihitsy ianao. Halanao mihitsy ny ary izany. Tsy misy olombelona afaka amin'ny fahotana an'izany nefa raha mbola amin'ity tany ity. Fa mpanota daholo izy rehetra rehetra. Soa ihany fa tonga Yahoshuah izay nirahinao tamin'ny fotoana izay niaviany tety. Efa lasa izy. Maty izany anarany izany. Maty indray ny famonjena. Maty ny famerenana ny olona ho hiala amin'ny fahotana ary lasa tsy ho mpanota intsony. Rava daholo izany. Tonga betsaka ny efa ny Dada Yavah sy Yahoshuah fa tonga indray izany fotoana izany ankehitriny famerenana ny olona hiverina ho any aminao Dada Mara Yavah. Ampahafantaranao ny olona fa tsy mety mijanona ny famarihanao, fa tsy maintsy mandeha foana izany fanafana ny fahotana izany. Vonjeo ny olona Dada Mara Yavah. Vonjeo ny olona mba tena ho voavonjy ao amin'i Yahoshuah. Vonjeo ny olona Yahoshuah. Voninahitro nareo mianaka mandrakizay. Anaranao Yahoshuah no mazany vavaka rehetra izany. Haleloia. Amen. Dia mirary sotrikela samy ho teny Yahoshuah manoloana an'izany teny fampietretana izany mandra-pihaona manaraka indray. Veloma daholo tompoko.